Am că fali da cea nu-ți genă ni tu că cea nouă, n-ați cea n-era bădăi tup clăsi tup cuvave, rimena să n-o pana zana, anara că diftona ni fa pala la mă voi, tu mi fai talaf cea ma TV. Mi zaka ni fi vofa ni tu cea juni ați umni nus, i fa manantan ani tuera na ni kere, ar ma lo nu de i fa miuma na mi fa na pini răpun, ni o nifu ni ministera ni punna, am miara cam ni rio a piara mă pana tu cam, a vula gavoav si tiri recotoarsan. Ma asfana ne tan sentiu mena ne timonus areta urana o mafan kere manlonio murutsaka kianja mitserifotany ary manao fanadetina savamisy afana manamaivana fetraika ny tan sankere amireo ponina ny toerana ny anivo ministera ponina miaraka amireo piaramiombonantoka izao fotoana izao efa manantanana izany kere izany indrindra moa fa misy toerana tokoa fa tena maina dia maina ny tany tsy afaka mamboly ireo apretandrazana amintsika efa misy ny ataoko hoe ny prévention ataona ministera mpona miaraka amin'ny DGRC izay ataoko hoe mpitarika an'izany protection sociale réactive au choc izany efa nampidinina any ny ekipa mijery manao costa izay moa tsy maintsy atao rehefa misy zavatra ohatrareny dia efa misy ny vaholana enio ny vaholana enio moa izany dia fizarana aloha ny atao hoe viva satria ahafahana mamery sy tandaka ny olombelona dia tsy maintsy amin'ny alalan'ny sakafo ka amin'izao fotoana izao hoe efa ao anatiny mihitsy ministera mpona amin'ny alalan'ny talentiana ny fayanana sosialy miaraka amin'ireo mpiaramombonantoka mijery izay vaholana izay mba hanamaivanana izany fetraikany kere izany mario ketona fa efa misy tetika asa maro nataony filoham-pirenena amin'ny tapany atsimo afa tsy teny ny fanaovana ny pipeline mba hidirany rano amin'ireny mba hahafahana izy ireo mamokatra amin'ny alalan'ny fambolena ka nefa izany tetika asa izany mbola atao hoe tetika asa lavidavitrezaka ka misy ny vaholana tena tout de suite dia izay vaholana tout de suite ny ataony ministera mpona miaraka amin'ny BNGRC mitondra izay sakafo izay avy eo manao costa mba hahafahanay hoe ciblé inona tokoa ny tena ho atao amin'izy rehetra ary aiza ny tena toerana tokony mila izany fanampiana aingana dia aingana izany ampy hatreto araka ny nambarany ity tomponandraikitra ity ny tetipoly eo ampelatana ministera mponina entina nampiana maika mponina tratrankery any atsimonosy raha ny resaka rabola aloha ampy amin'izao fotoana izao ho an'ny tetikasa aratonaina ho an'ny tapany atsimo tena ampy izy amin'izao fotoana izao fa tiako tenenina fotsiny hoe ny protection sociale réactive au choc dia tsy mitovy amin'ny protection sociale régulier mahasamby hafa anazy dia izao ciblé arakaraky ny urgence amin'ilay toerana no atao ka efa misy lela vola ao efa natokana ho an'izany amin'ilay tetikasa zavatra azo antoka aloha ampy ny vola ao hiatrehantsika ny kere manoloana ny feo mandeha mikasika ny fisiana fanodikodinana fantsinankohonana ny tomasina indray nylaza ny tale jeneraly ny fiahina sosialy eo anivo ministera mponina fa efa misy ny fanadiadiana taterahana ny toerana mikasika ny vatsanankonana moa izay hitantsika any amin'ny tambazotra hoe misy kaitranotrano ny loatra mangora izay atao ministera mponina amin'ny alalan'ny direction générale protection sociale moa izany tomponandraikitra an'izy io amin'ny matetika asa fitondram-panjakana ny fidy moa manatanteraka ny fotony efa mifampiresaka moa izay miaraka amin'ny fidy dia hitsery any fotony izahay momban'izay rehefa hazo ny ataoko hoe ny recoupement mialatsiny amin'ny teny vahiny dia ho avoakanay eto ihany hoe nisy tokoa ve izany sa no ny fanendrikendrehana mariakoetoana fa amin'izao fotoana izao moa indraindray misy koa ny fanendrikendrehana tsy misy porofo zay mahatonga anay efa misy ny ekipa direction régionale ny ministère mponina sy direction interrégionale ny fidy any avy any tamatavy efa manao an'izay recoupement rehetrarehetra izay dia homenanareo mpanokasety ihany hoe fahamarinana na tsy fahamarinana izany fanodikodonana vatsiny ankoana mariaketoana tsika voaka malagasy dia afaka mitondra fitarainana any amin'ny brony taleparitry mponina misy atsika tsirairay avy mahakasika reny tetika asa rehetrarehetra ireny nanamafy ny teo anivo ministera mponina fa tsy mandefitra amin'ireo olona manodikodina ny fanampiana ho amin'ny mponina ary tsy maintsy misy ny sazy ho an'izay minimanao izany.